Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Assurance aro manolotra ho anao. Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. Esmia manolotra anao. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ary tonga soa tao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao takarivan'ny alatsinainy faharoan'ny volana martsa izao herinandro vaovao volana vaovao ihany koa iarahana aminao tao anatin'ny le JT reto ny roatentsika. Olona roa no ahina mitondra ny tsimikaretina Covid-19 ao Seychelles araka ny tatitra izay nataony mahasoavy ny fahasalamana ao amin'ny nosy io. Ny famerenana ny fifidianana ny fanaovany fanjakana fanadihadiana sombin'ireo amin'ny fanehoan-kevitry ny mpisehatra politika taoriany tatitra nataony seni momba ireo karapanondro verindroa atapitrisany. Farany herinandro teo no natolotra ny rafi-pitsarana miady amin'ny kolikoly ny filoha jeneraly teo aloha ny KNAPS sy ny praiminisitra teo aloha ny tompona orinasa mpanao taotrano. Ream-pianakaviana iray no namony NTetsy alarobia ambony loha ny zanany lahy izay taizany ihany no voaroiro tompon'antoka tamin'ny famonoana azy. Dia nametraka ny anarany teo amin'ny sehatry ny kanto iraisam-pirenena i Madagasikara nanomboka ny sabotsy lasa teo isan'ireo voafantina tamin'ny The Voice France mantsy Ludiso sy Nathan tera tamin'ny Malagasy izay monina any Frantsany. Anisan'ireo sationam-baovao arahanao atao anatin'ny le JT ireo ary dia asaina ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Jery zanam-pandarana ID Sport ho an'ny fanatanjahantena izany isika ao anatin'ny tapany faharoa ho avy ihany koa ny vahintsika iresadresaka momba ny toetra raha-pirenena tsy izany fa Andriamatoa Serge Zafimahova izay filohan'ny vovonana dinike. Ndao ry rosa avy hatrany ao anatin'ireo vaovao izay misongadina. Tovinisa fidinao fefabetsaka no tafita. Vaovao ny fahasalamana hatrany sy momba hozerentsika amin'izao fotoana izao olona roa ankehitriny no fantatra fa ahina hovoan'ny tsimikaretina Covid-19 coronavirus iny any Seychelles. I Seychelles izay hita amin'ny ranomasimbe indiana any Afrika Atsinanana nanambara izany fa efa manomboka ahitana ity tsimikaretina ity avokoa ireo nosy kely izay manodidina ny faritany Afrika amin'izao fotoana izao. Efa natoka-monina any amin'ny hôpitaly kosa ireo olona roa izay voalaza ireo na dia mbola tsy fantatra mazava ary hatreto fa mitondra izay tsimikaretina izay Iana Rabarso sy Doda Rajanjato no mitatitra ny antsipriany izay. Mpivady mpizahatany Espagnol voalaza ao mitondra ny tsimikaretina Covid-19 no voahidy any amin'ny hôpitaly iray any Seychelles amin'izao fotoana izao. Ilay ramatoa 14 taona no fantatra fa mifoka sigara ary manana soritra-retina amin'ny taovam-pisefona mitovy amin'ny fisehoan'ny Covid-19. Ilay rangavadiny 17 taona kosa mbola tsy nahitana soritra-retina hatreto raha nambarany filohan'ny fahasalamana ao Seychelles. Marina fa avy any Italia ireto mpizahatany ireto. Italia izay fantatra fa tafiakatra arivo mahery amin'izao fotoana izao ireo olona ahitana trangana tsimikaretina Covid-19 ary 20 no isan'ireo olona maty. Mbola eo mpizahana ireo olona roa ireo hatramin'izao ny mahasoivon'ny fahasalamana ny Seychelles mba hamaritana mazava tsara fa mitondra ny otrikaretina tokoa izy mivady ireto.
natao mba hiarovana ny rehetra kosa ny fepetrana andina ireo olona roa ireo amin'ny hopitaly na dia mbola tsy ahitana soritra retina mazava ary araka ny nambara ny sampandrara ny fahasalamana hatrany. Mitovy amin'izay tranga izay ihany koa no nahatongavan'ny olona miisa 5 avy any Italia niditra teto Madagasikara ny sabotsy lasa teo teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Nandray fepetra avy hatrany koa ny talen'ny hopitaly Nosiala fa tsy maintsy mijanona mandritra ny 410 andro eny ireo olona miisa 5 ireo izay fantatra fa teratany italiana ny roa amin'izy ireo ary malagasy ireo 3 ambiny. Toy ny any no Seychelles dia mandrara ny fidirana amin'ny faritany andreo mpandeha izay miverina avy any Chine, Korea Atsimo, Italia ary Iran ihany koa i Madagasikara. Tonga nitserin'ny zava-misy teny Ivato ny Praiministra Antsay Christian niaraka tamin'ny Ministra ny Fahasalamana Ahmad Ahmad taorian'izay tranga izay. Hatreto aloha mbola tsy misy ny ahahina hotratry ny otrikaretina eto Madagasikara raha nitaritra navoakan'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka omaly. Fantatra fa miisa 8 ny isan'ireo mpandeha ahahina ka nahitra hopitaly eny Nosiala. Miisa 9 ireo aray maso eny amin'izao fotoana izao. Ohatra ihany koa ny isan'ireo mpandeha arahina maso any an-tranony. Fa mitombo ihany koa ny isan'ireo olona izay voan'ny tsimikaretina coronavirus maneran-tany. Mahatratratra any amin'ny 3 any ireo olona matin'ny tsimikaretina maneran-tany raha araka ny tatitra farany izay voaray efa ahitana ity tsimikaretina ity moa ireo firenena tsirairay amin'izao fotoana izao. Araka izany dia mitohy ny ezaka izay fikarohana hiadina amin'io tsimikaretina io. Le bilan de l'épidémie du coronavirus dépasse désormais les 3000 morts. Miisa 450 ireo firenena ahitana ny tsimikaretina Covid-19 nahita ampihenany ireo olona voan'ny tsimikaretina. Andro vitsy lasa izay tao Chine na izany aza mbola mamono ny tsimikaretina ao Korea Atsimo satria dia mahatratra 4,000 ireo marary raha toa ka 12 izao ireo maty. Mbola miady amin'ny tsimikaretina ihany koa Italia ity firenena ity izay tsy nitsahan'ny tombo ireo marary ao aminy. Mahatratra 430 any ireo maty vokatry ny tsimikaretina raha toa ka ny tombo 710 hatreto ireo mitondra izany ary araha-maso akaiky ao Italia. Niparitaka tao Frantsa ihany koa ny Covid-19 izay ahitana marary eo amin'ny 30 eo raha toa ka nijanona 2 ireo maty hatreto. États-Unis izay fanana mafy ny fomba fiasa hisorohana ny fianaky ny tsimikaretina raha toa ka olona 2 izay hatramin'ny sabotsy lasa teo no maty tao amin'ity firenena ity. Araka ny tatitra farany dia 120 ireo marary manaraka fitsaboana. Ankoatra ireo dia tonga ao Iran ihany koa ny tsimikaretina Covid-19 ary tonga hatrany amin'ny 900 ireo namono ainy. Misy ireo firenena vaovao izay tratra ny tsimikaretina ka isan'izay Suisse tao anatin'ny fotoana fohy dia mahatratra 720 ireo aray maso ao an-toerana. Miady mafy amin'ny fiparitany ny tsimikaretina Afrika etsy ankilany isan'izay Nigeria, Algérie, Egypte sy ny maro hafa izay nahitana io trangana coronavirus io andro vitsy lasa izay. Na izany aza tsy tahaka ireo firenena sasany fivoarany tsimikaretina ao amin'ireo firenena ireo. Miantso ny anamafisana ny fepetra tokony ho raisy ny firenena tsirairay ny OMS izay milaza fa sarotra hatreto ny anafoana ity tsimikaretina ity satria efa mihoatra ny 3,000 ireo olona maty maneran-tany. Fa lafombavao hafa kosa indray dia ny resaka politika ny famerenana ny fifidianana ny fanaovana ny fanjakana fanadihadiana ireo no anisan'ny fangatan'ireo mpisehatra politika taorian'ny fanaovan'ny seni tatitra mikasika ireo karapanondro verindroa hanandritra ny fifidianana. Laza ny heviny ihany koa ny lehibe ny anteny Merandolo Rivo Rakotovao izay filoha-mpisolo toerana nandritra ny fanomanana ny fifidianana tamin'ny taona 2020 raha tsy ahivina dia efa nanao ampamoaka momba ny fisina karapanondrom-pirenena osika ny taleny trano pirenena roa taona lasa izay araka ity fanadihadiana manaraka ity. Tarany senivo ny lazany marina mpabe maso satria fifidianana 3 nosesy no efa vita hoy avy amin'ny antoko tiako i Madagasikara raha nanakihana ny tatitra tamin'ny Zoma maneho fa antapitrisany mahery ny olom-pirenena malagasy mitovy laharana karapanondro. Milaza olona sibatra amin'izay tsy fatomombanana izay ny dimy noho izany mangataka ny amerenana ny fifidianana. Tsara aloha nisy eo honnêteté intellectuelle izy nanambarany ireny fa efa taraiky loatra mangataka mihitsy izay zany ny fandraisana andraikitry ny tao hoe miaingatra any amin'ny seni ny HCC fa raha izahay tiako Madagasikara tokony verina daholo ireny fifidianana ireny
satria fampiasana osika. Raha ny voalazan'ny andiny ny faharoapolo amin'zato amin'ny lalam-panorenana nefa dia tsy azo ivalozana ny didy izay avoakany HCC. Andraikitry ny fanjakana kosa ny manokatra fanajiadiana mba hitovin'ny rehetra eo anoloan'ny lalàna. Io no fanehoan-kevitry ny HVM ery vaovaon'ny Madagasikara manoloana ny fisian'ireo karapanondrom-pirenena verin-droa. Voasoratra ao anatin'ny lalàna ny 2018-08 any amin'ny article any amin'ny 200 mahery any angamba izay mitanisa ny sazy mahazo ny olona mampiditra anarany na tsy na io na fanahinina dia misy sazy miandro eo ka zay zany tsy hiteny hoe izany diso izany marina fa sokafo re tompoko ny fanadiadiana lalina mba hitantsika ny marina. Filoha-mpisolo toerana nandritra ny fanomanana ny fifidianana ny lehiben'ny anteny Merandoholona Rivo Rakotovao tamin'ny 2024 nitondra fanazavana ihany koa ary milaza fa tsy andraiky ny miditra amin'ny fikarakarana ny fifidianana. Premier ministre tompoko ny lehibe nanateraka ny fifidianana miaraka tamin'ny gouvernemanta zany ny tena miaraka taminy dia ministre de l'intérieur ny HCC ary ny CENI. Zay ny mpikarakara ny fifidianana eto amintsika. Président ny intérim tamin'izany dia mijery ny tatitra. Eny koa fa misy zavatra tsy mirindra any amin'ny raha tsy magaiky amin'ny fanjakana any zay ao ambany fifezan'ny ministre de l'intérieur. Valiana moa tamin'izany hoe ozy ny premier ministre feo fotsiny zany fa manao ny asany ara-dalàna. Raha tsy hivona, roa taona lasa izay efa nanao ampamoaka ny amin'ny fisian'ny karapanondro osika ny talen'ny trano piriti-pirenena. Nasehony teto ny mahasamihafa ny osika sy ny karapanondro natotan'izy ireo. Andrasan'ny mpanara-baovao ihany koa ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny atitany izay andrim-panjakana isan'ny voatonontonona eo amin'izay lafin'ny famolavolana karapanondro-pirenena izay. Mandray vahiny isika amin'ity takariva ity Andriamatoa Serge Safimahova izay filohan'ny vovonana dinike sady mpaninika fiainam-pirenena raha teo. Tonga soa atao amin'ny plateauan'ny logité Andriamatoa Serge Safimahova voalohateny aloha dia hoe inona no azo ambara manoloana n'ireny zava-nitranga ireny. Raha ny hoe azo ambara aloha zany dia manahirana zany ny fandehan'ny fisotrana ara-pirenena satria ny tompona andraikitra ambony ao amin'ny CNI vitsivitsy no nanao n'ilay fanambarana hoe misy eo amin'ny 1 612 512 1 662 nisan'ny numéro na CIN zany ny verimberina tao anatin'ilay fifidianana. Ny CIN zay ny tompon'andraikitra voalohany aloha rehefa miresaka karapanondrotsika dia ny ministère de l'intérieur. Zany hoe tsy afaka amin'io zany ny ministère de l'intérieur satria CIN ny resahany fa tsy carte d'électeur. Dia mazava ho azy misy andraikitry ny CNI ihany koa nefa na dia zay ary. Ny zavatra andrasana zao dia hoe inona andraikitra raisin'ny rafitra tony Bianco amin'ny zavatra mitranga toy izay. Zay zao ny zavatra ho andrasana zany mikasika an'io. Ka ny amanokana zany hoe azadino fa ny irrégularité sy ny anomalie tsy mitovy. Io zany efa irrégularité zany misy atsika amin'izao fotoana. Zay mety nampiova mihitsy zany ny valim-pifidianana. Ka tena maintsy misy andraikitra eny angamba zany ny raisin'ny ataontsika hoe rafi-pitsarana. Fa raha zao kosa zany ny hoe tsisy tompony andraikitra migadra dia hafahafa ihany satria anjaran'ny zareo zany no mametraka an'izay. Inona ny azo atao manomboka izao zany azo atao azo verina ve ny sosikevitra izay nameny avy ao amin'ny antoko tim zany hoe teo ohatra na koa ny zafa izay mijery an'izay hoe averina ny fifidianana atao ve fanadiadiana inona ny tokony atao raha ho an'ny raha fandiniana azy. Ny fanadiadiana aloha tsy maintsy atao. Fampirenena fifidianana mety le schéma tany Kenya tany Malawi zany io tiany zareo resahany io hoe annulation des résultats des élections. Hoe
mila lanjalanjaina tsara io le izy manko zany ny hoe nididy avoaka ny HCC zany tsy azo valozana zay zany ny fitsipy-dalao namoaka didy ny HCC am'izay everiny hoe marina ny olana lehibe dia zao nisy fitarainana samihafa tamin'ny fifidianana teto zay lazaina fa mitombona fa tsy azo eno izy to tsy azo resina ka tsy haiko zay eritreretiny lazainy HCC zany tamin'ny ametraka andreo kety samihafa hoe mitombona fa tsy azo resina ka ahoana koa zany andraikitry ny HCC hoe tsy nanao vérification araky ny tokony ho izy zany izy koa zany ny dikany satria izy zany anavalina koa zany izy tompony andraikitra amin'le fifidianana le izy manahirana n'ity resaky ty ny dia zavatra tsotra manana andraikitra koa reo rehetra zany zay nanosika ny fifidianana hoe tsy maintsy atao tamin'ny taona 20 sy 4 arivo misy eo aloha dia metrahako satroka angambany hoe efa nisy ireo atoko na koa hoe olona maro zay efa niteny hoe aza mbola atao aloha fa niazana ohatrany hoe nalefa ihany le izy mantsy ya anisan'izany zao raha hoe fiarahamonim-pirenena andresahana CDE zany anisan'ny teny hoe mbola tsy tomombana ary tsy feno ny fepetra anaovana fifidianana tamin'izany fotoana zany mbola mpitondra teny taon'ny fiarahamonim-pirenena CDE ny tenako rehefa ziriziry ny rehetra ka hoe tsy maintsy manao fifidianana dia nanao safidy hoe nakandraikitra tao anatin'ny fifidianana présidentielle ny tranga fa raha zay nefa dia efa niteny de melo hoe tsy feno ny fepetra ny tiako resahana zany hoe ny société civile manana andraikitra tao anatin'izany satria misy itsika eny am'izao fotoana zao tsy afaka mandainga any amin'ny youtube eny ny zavatra tenenina rehetra tsy any amin'ny gazety eny any amin'ny internet eny ireny nijanona archive hoe samy nandray nandraikitra tsika ary maro reo fiarahamonim-pirenena zay nilaza hoe tsy maintsy atao amin'io daty io ny fifidianana satria reny fiarahamonim-pirenena reny le financé ny bailleur de fonds bailleur de fonds reny resahako nisy fivoriana ny arahanay tamina mpamatsy vola lehibe teto Madagasikara reto avy zay ny tao anatin'ny fivoriana Andriamato Brice Le Jamble Andriamato Rive Rakotodrasanjy Andriamato Juvence Ramasy dia ny tenako tsy tadidiko izy raha tao na tsy tao i Andriamato Ndranto ny AVG fa reo aloha zany nitadidiko zany hoe olona mpisehatra amin'ny fiarahamonim-pirenena daholo rehefa niona zay tamin'le mpamatsy vola zay tsy tononiko ny anarana fa reo olona reo afaka mafisinareo any ny fisin'le fivoriana ataontsika hoe 10 volana bolana talohan'ny fifidianana dia laza le mpamatsy vola io hoe amina firenena oatra Madagasikara eny io zany zava-dehibe tsy hoe lany amin'ny fomba hoe mandeha tsara le démocratie ka lany amin'ny fomba démocratika marina le candidat fa rehefa misy sarisarina démocratie io izy dia efa mety ary laza le délégation satria délégation avy any ivelany io nareo zay rehefa tsy hanao fifidianana amin'ity taona 20 sy 4 arivo ity dia hoe nareo sy ny tranonareo fa tsisy karakaranareo tsony fantatra zareo zany le fisin'le olana eo amin'ilay misy mpifidianana sy ny mety hoe karapanondro na mino fa fantatry zareo matoa pression ohatran'izay no natao nakabiazan'le namana moa ny fiarahamonim-pirenena rehefa namana ao anatin'le mandray vola avy any amin'ny mpamatsy vola dia mangina izy fa tsy maintsy manaraka amin'ny position ny mpamatsy volany ohatran'izay koa mikasika ny resaka hoe intérieur sy ny CENI ny intérieur manao ny karapanondro ny CENI manao ny resaka liste électorale dia misy andraikitra zareo daholo koa zany io resaka hoe liste électorale tsy miady io ary ny fifidianana zay mahazo lazaina hoe misy falsification ihany le izy satria hoe amina ataontsika hoe zavatra diso zany sy osika zany osika ane zany hoe misy doublon sy ny karazany zany ny karapanondro ary ny tompony andraikitra zao ny navariny io tompony andraikitra ny CENI io tamin'ny fotoanandro laza fa hoe nandeha araky ny tokony izy ny fifidianana rehefa nitaky zay hoe tokony tsy feno ny fepetra anaovana fifidianana mahagaga atyariny izy milaza fa hoe tsy miady ndraika ka le lisy mpifidianana tao fa lisy doublon sy ny karazany ary nanana profo izy satria tao ambony latabatra nanaovany conférence de presse nisy dossier noetiny
fanontaniana petrako zany dia hoe tokony mendrika anaovana ankety kely angamba zany satria misy zavatra tsy mazava ny fandehan'ny lalao eto hoe fanakorontanana amin'ny fanjakana fanakorontanana amin'ny firenena indrindrandrindra ny zavatra mitranga zany ankehitriny a satria ahoana moa tsy navoakanao tamin'ny fotoanandro ny fifidianana ny osika fa andrasanao efa tiarina vita daholo ny fifidianana telo élection présidentielle élection législative sy élection communale zay anao vao miresaka osika manahirana ane zany hoe manahirana zany satria manakorotana ny firenena ny zavatra ohatran'izay inona zany no tokony ho fietsika na koa fomba hiatrehana an'izay tranga izay zany ho anareo feverako azy ny filoham-pirenena ankehitriny zany zao mila fahendrena hijery an'izay zavatra zay voalohany tsy afaka miala andraikitra amin'ny tsy fandehan'ny hoe tsy ny filaminan'ny fifidianana prime ministre sy ny gouvernementa indrindra ministre ny intérieur sy zay rehetra zany tafitsy eto anatin'ny resaka fifidianana dia azadino fa mahita manko ny gazety mivoaka isan'andro ny mapara ny filoham-pirenena ankehitriny anisan'ny ady hoe ny fifidianana tsy maintsy atao aingana be ao anatin'ny tamin'ny taona 2024 zavatra nisy zany efa tsy azo lavina ny fisiny zany zahay anisan'ny teny hoe mbola tsy feno ny fepetra fa rehefa nyterena teo kosa dia tsy maintsy nandray andraikitra fa tsy hoe anao politique de la chaise vide ka le izy zany ny zavatra misy ankehitriny dia hoe marina daholo koa zany nytenen'ny talehan'ny imprimerie nationale tamin'ny fotoan'androny ny tsy maintsy andaminana azy zany dia hoe ny filoham-pirenena zany mila miresaka amin'izay amin'ny ataontsika hoe amin'ny piesehitra lafiny politika hoe ijery hoe ahoana tsara moa zany andaminana tsy moramora ataontsika hoe mirindra an'le raharaha satria mety tondra korotana vaovao eto amin'ny firenena ao fipetraky ny resaka iny na tiana na tsy tianany tsy nisy bomba mihoatra n'iny ny resahany filoha lefitry ny CNI iny tsy misy bomba mihoatra n'iny hoe zay miremettre en cause ny véracité des urnes na hoe mampisy ahiata teraka mikasika ny fifidianana teto Madagasikara ka le izy zany hoe inona zany zao no ataontsika azadiny koa fa tsy maintsy mijery any koa zany tsika hoe ahoana moa zany nandaminana an'ity firenena ity zay firenena iombonana satria raha velona eto indray ny korotana efa tsika menakavany hoe miaraka ho potika eto e fa tsy misy tombontsoa an'iza mety misy olona vitsivitsy manana tombontsoa isyny korotana eto Madagasikara fa raha tsika malagasy aloha tsy dia tena hoe manana tombontsoa mahavariana fotsiny manko hoe mianjera le izy amin'ny fotoanandro hoe miresaka tsika ny Îles Éparses miresaka tsika zao etsetsetsetsetra amin'ny politika manko tsy misy jeu de hasard fa mila fitandremana be zany manomboka zao fitantanana ny firenena satria fijeriko azy hiditra ao anatina instabilité politique zany ny firenena ao anatin'ny fotoana fohy ary rehefa tsy tonga saina amin'izay zany le mpitondra fa mbola manao botona foana hoe zay everiny fa zay teeritreretiny ihany ny marina dia izy zany ny tatony vokany zay le izy zany hoe mila fisokafana ve zany zay raha ohatra hitsina tsy anjara koa miteny hoe inona ny tokony ataon'ny filoha satria lasa ohatrany hoe manery azy zany hoe lasa tsy mety manko zay amin'izay lafin'izay hoe everiko fa olona tompona andraikitra izy everiko fa mahavariana ane ny prime ministre mangina anefa izy ny tompona andraikitra voalohany tao anatin'iny fifidianana nytranga tamin'ny 2024 iny azadino ane fa ny gouvernement teny conseil de gouvernement ane no miconvoqué ny électeur fa tsy ny conseil de ministre everiko fa tsy nasiany filohan'ny république basy angamba tany amin'ny andriny ka hoe tsy maintsy natao ka raha ataontsika ireo zany isy chantage hoe raha tsy ataonao am'izao io dia asoroniko anao prime ministre dia maiza anao mandray andraikitra hoe avoainy amin'ny vahoaka hoe zao ny antony mahatonga an'le fifidianana tsy mety nefa za terena
dia samy maka ny andraikiny fa rehefa ianao zany nandray ny andraiky tao karakara ny fifidianana iny dia ny prime ministre zany tompony andraikitra voalohany a satria izy ny convoqué ny électeur tompony andraikitra faharoa zao korotany zao a ministre l'intérieur ministre l'intérieur dia avy any aminy mivoaka ny CIN na ny carte d'identité nationale tamin'le talen'ny imprimerie nationale namoaka le hoe osika anisan'ny teny izy satria izy efa ministre teo hoe tsy ohatran'izany mihitsy mifantena fa tsy isy an'izany osika zany azavao am'izay zao fa misy le osika dia lazaina fa ny ministre ny gouvernement tany aloha mety misy andraikitry ny gouvernement tany aloha ny HVM io zany tamin'ny andron'ny prime ministre Mahafaly io zany sy sady ministre l'intérieur mety misy idiran'le prime ministre teo aloha fa matony voaongana le gouvernement tatao satria nisy tsy fahombiazana dia niakatra ny gouvernement tavaovao a ny raisan'ireo ataontsika hoe groupe parlementaire zay anisany nanongana le gouvernement tamin'le mouvement ny 2 aprily 20 sy 2 dia ary rehefa zay zany nijerevana hoe matoa ianao zany nandray andraikitra ianao tahiditra prime ministre ane dia hoe andray matoa tsy hay kristian ndray zany io resahako io ianao tahiditra prime ministre raisy ny andraikitra hoe ahoana moa tsy refeo mihitsy ny prime ministre isaky misy olana eto tsy refeo izy nisy olana baka nisy olana an'zao nisy olana an'zao tsy refeo izy misy olana am'izao fotoana zao ny resaka carte d'identité nationale tsy refeo izy nisy olana resaka biométrique tsy refeo izy fa président ve ny fusible ny prime ministre son prime ministre ny fusible ny président zany rehetrarehetra zany fanontaniana mipetraka eto amin'ity fireneny tya fa ohatra ny hafahafa be zany ny fomba fitantanana an'le firenena ankehitriny satria ny tompony andraikitra voalohany chef de l'administration ane sy lehibe ny resaka hoe ordonnateur principal de crédit dia ny prime ministre ny présidence ny république ane sy ny ministre ny finance ane ordonnateur secondaire ortsek fa ny ordonnateur principal ane prime ministre ka zany rehetrarehetra zany raha misy ny olana androany tsy afaka miala ny prime ministre ankehitriny ao anatin'io olana io zay aloha dia mazava tsy afaka miala ministre l'intérieur ao anatin'io olana io ny ankehitriny fa aza tsipitsipy any amin'ny prime ministre sy ministre l'intérieur tany aloha ao anatin'izay zany no tsy maintsy jerevana n'le vahaolana anjaran'ny filohan'ny république mandray ny andraikiny azadino nefa tia angamba ny tena crise politique goavana mbola tsy nisy ohatran'izao hoe ny tompony andraikitry ny fifidianana ny laza fa osika ny fifidianana grave ane zany zany hoe miremettre en cause zany ny crédibilité ny élection rehetra nanomboka tamin'ny 20 sy 2 makaty ka io raha tsy mandray andraikitra aingana ny filohan'ny république dia izy koa zany voaroroy ao anatin'io satria ny filohan'ny république ankehitriny ane zany tsy tao anatin'le gouvernement te fa izy zany candidat amin'ny élection présidentielle fa azadina nefa ao anatina tetezamita ohatran'ireny satria tetezamita zany rehefa tonga prime ministre cohabitation zany nisy entre le d'abord nisy président par intérim président république par intérim dia nisy prime ministre ao anatina tetezamita ane pouvoir réel any amin'ny prime ministre any ny pouvoir réel ka tsy afaka miala raha tsy hoe prime ministre tsy mandray andraikitra mihitsiny ka ambiko zany eo samy tokony andray ny andraikiny amin'izay ny aha fotsiny ny teniko amin'ny président dia zao hoe tandremy mieritreritra anao pouvoir militaire eto Madagasikara olana politika mitranga alamino miaraka amin'ny mpanao politika le izy fa tsy hoe ametraka prime ministre miaramila misy an'izay manko zao mandehandeha ny ambadika rehetra any hoe miaramila zany tsy mamitondra firenena mialatsiny ahako efa hity zany tamin'ny 2 sy ny karazany olana fitondrany miaramila satria tsy nofanina izy hitondra firenena ka le izy olana politika misy vaolana politika tsy maintsy didavin'ny président
mazava ny amin'izay Serge Zafimahova isaorana ihany koa ianao tamin'izay fandalovanao teto amin'ny logité izay satria voafehy ihany ny fotoanantsika eto antenainay sy irinay ny ahafahantsika mivalampatra misimisy kokoa amin'izay fanehoan-kevitra sy fandinianao ny raharaham-pirenena izay tao anatin'izay. Misaotra anao Serge Zafimahova tamin'izay. Misaotra anao dia misaotra mpieno ny Drimine. Ianaratra manohy ny fotoana isika amin'izao takariva izao satria dia alohan'ny ijerevantsika ny dokam-barotra dia tsara ihany koa ny mampatsiahy fa nisy ny salon du mariage aloha izay nitanterahina teny amin'ny Palais des Sports tamin'ny fiaran'ny herinandro lasa teo ny farana omaly mantsy izay salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance andiany fa 12 izay andia afapo avokoa na mpikarakara na mpitsidika na ireo mpampiranty hojerevantsika ny akon'izay. Fahombiazana tanteraka no azo amin'ny tinana ny atelona no natanterahana ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance andiany fa 12 tety amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Nambabo ny maso ary nanaitra avokoa ireo trano eva rehetra nandritry ny salon. Ho anita ato amin'ny salon du mariage manokana dia hita tety an-toerana avokoa ireo pitsopitsony rehetra mahakasika ny fanomanana mariazy, manomboka any amin'ny karatra fanasana, ny akanjo mariazy, ny fiara mitondra ny mpanambady, hatramin'ny sakafo sy ireo haingo hika farany ampiavaka ilay andro malaza. Navondro ny Canal 7 Vantsa nandritry ny salon du mariage avokoa izany rehetra izany. Tena nanampy amin'ny dingan'ny fikarakarana sy fanomanana ny raharaha hetsika ho ireo mpitsidika sendranay omaly. Tena manampy be satria fanomana raharaha moa dia tsara saroa fantatra mialoha ihany le izy dia izay mba avantage kelan'le. Ina zao ny tena nahaliana anareo tato? Resaka buffet dia resaka espace fa ny akanjo efa manana mpanjaitra. Manomana zavatra kely izay dia te hijery hoe manahoana sy ahoana daholo ny detay rehetrarehetra dia tena mahaliana be daholo mihitsy ny zestande nandehanana rehetrarehetra sady de plus manao offre be zareo izay nandalovana rehetra. Finaritra ka ohatra miaina le événement sady tena so. Inona ny tena nahasarika anareo tamin'ny voanitra tato izao? Eny le fandraisana aloha efa eo fa dia les décorations vitan'zareo tsara mampiaina le visiteur hoe ohatr'izao ny zavatra mety hainanareo amin'izany. Mahafinaritra zany le salon e. Ahitana zavatra rehetra indrindra mipitsopitso indrindra sa mariage zany hita daholo. Mahafinaritra tsara. Ny ireo zavatra maro be hitanay ireo ny akanjo, ny kiraro, presque zany hita daholo ny zavatra rehetra ato e. Izay mahaliana rehetra zany dia hita daholo. Tsy latsa-danja tamin'izay koa ny tato amin'ny salon du bébé de la petite enfance. Rehefa mety mahakasika ny reny sy ny zaza dia hita tato avokoa. Afa-po ny mpampiranty satria tsy nitsidika fotsiny ihany ny olona fa sady nanjifa ihany koa no nanararoatra ireo tolotra manokana. Afa-po noho izany na ny mpitsidika izay tonga marobe na ireo mpampiranty na ny mpikarakara. Tontosa somatsara ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance andiany 12 ny karakaranay tamin'ity mankasitraka ny ampandray anjara rehetra izay niara-miasa taminay indray tamin'ity taona ity ary manantena ny fiarah-miasanareo indray amin'ny édition manaraka mankasitraka ihany koa anireo mpitsidika be da be izay tonga nandritran'izay 3 andro be izay fa saotra betsaka anareo raha tsy nisy anareo moa zany dia tsy tontosa ny salon. Etsika manaraka karakarain'ny Canal 7 Vantsa indray amin'ny volana aprily avy izao ny Grande Polène izay atao etsy amin'ny Plaza Ampeflo iompana amin'ny tontolon'ny zaridaina sy ny voninkazo ary ny fambolena indray ny etsika amin'io fotoana io. Mitoy ny logité ao anatin'ny mbola fampalaram-baovao hatrany isika izao iresaka raha-pitsarana indray isika. Nderaka resabe ihany koa ny rarak'Napsa izay anenjehana ny mpitantana ambony tao amin'ity tahirim-bola mpanjakana ho an'ny fiahina ara-tsosialy ity. Anisan'izany ny filoha jeneraly teo aloha sy ny prime ministre teo aloha ary ny tompona orinasa mpanao taotrano. Ny farany herinandro lasa teo ary no natolotra ny raha-pitsarana miady amin'ny kolikoly ity raharaha ity ka nanara-maso akaiky ilay tompona ndraiky mpanjakana teo aloha araka ity vaovao izay tateriny Jery Edouard sy Tolfa araka toniaina amintsika ity.
olona fito no natolotra ny fitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly ny sabotsy teo fiandanina kolikoly hosoka sy fampiasana hosoka ary fanodikondrina mola fanjakana no anisany vesatra hitazomana ny sasany amin'izy ireo asa fanamboarana ivitoerana fialamboly teny votovorona no nampiteraka ny aya maherin'ny 220 tapitrisa ariary ny tetibidin'ny fotodrafitrasa ka nisan'izany ny fanamboarana trano fandraisam-bahiny raitra izay nambara fa efa vita sy natao ka efa naloa vola manontolo saingy tsy vita akory nahazo fanamariana hoe service fait mihitsy aza io fotodrafitrasa hôtel 5 étoiles io ary efa nomena ilay orinasa an-tantanin'ny lehiben'ny gouvernemanta teo aloha ny vola maherin'ny 10 miliara ariary tranga izay vao maika nampy ihany Bianco olona efatra arak'izany no nampidirana amponja vonjy-maika ary napetraka teo ambanin'ny fanaraha-maso sy ny fitsirian'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly ny olona telo anisan'izany ilay prime ministre teo aloha fantatra fanangataka ny fampidirana amponja vonjy-maika an'ireo rehetra vororoy tamin'ity raharaha ity ny fampanoavana teo anivon'ny PAK milaza ny hitaka izany hatrany izy ireo mbola maro ny raharaha kolikoly tao amin'ny KNAPS saingy nozaraina maromaro ireo dossier raha ny tsirintsofina raharaha kolikoly izay nisy eo teo anelanelan'ny taona 20 hatramin'ny taona 24 izao tsika foniny ny Bianco izao anisan'ireo karohina fatratra hiatrika ny fitsarana ny tare generaly ny KNAPS teo aloha ny fanakiazana ny entana tamin'ny orinasa ANC Hotel tsy mbola mitombona amin'ireo mpiasa miantony fitakiana vola be mihoapapana tamin'ny orinasa io ny taraina ny antsony morapon'ny filoham-pirenena arak'izany izy ireo tanterana ny alarobio zao ny lavanty amin'ny ampahan'ireo entana izay no giazina atao amin'ny ANC Hotel ireo araka ity vaovao izay etiny Jerry Edouard sy Dolphe Rakotiniaina amintsika ity. Ny maraina tokony ho tamin'ny 7 ora no nanohy ny fanakiazan'ireo entana tao amin'ny orinasa ANC Hotel ny Vatany. Voalaza fa tsy naloha hevitra mandidina ny 7.70 miliara ariary ny orinasa. Velotaraina ireo mpiasa manoloan'izany. Nanomboka tamin'ny taona 17 dia ny piscine sy ny restaurant namela ny ANC Hotel ahafahana mandony karama mpiasa, mandony jirama ary ny saratra maro samihafa amin'ny hotel anay. Sahirana nefa ny ANC Hotel ary zara raha mihodina ankehitriny zara raha mahatratra efatresa ariary isan'andro farafahabetsany ny vola miditra amin'ny ANC Hotel ahafahana manodina ny orinasa ary koa mamela an'ireo mpiasa malagasy marobe ireo. Manahy ny amin'ny hoaviny ireo mpiasa amin'ny famelomana ny ankonany mandidina ny 200 izy ireo no mampihodina ny orinasa ary olona narivony no hizaka ny vokatry ny fikatona ny trano fandraisam-bahiny. Ny fandoavana ny fatrano, ny ekolazy mpianatra, ny famerenana ny trosany indramina tamin'ny banky sy ny sisa. Miangavy Antanandroa izay filoham-pirenena Andry Rajoelina izay ray aman-dreny malagasy rehetra mba hitsinjo ireto mpiasa malagasy ireto ary hijery akaiky ity raharaha ity. Miangavy Andriamatoa Filoha avelao mba hisokatra sy hiarina ny orinasa ANC Hotel ahafahan'ireto mpiasa malagasy ireto sy ny ankonany mivelona. Fantatra fa efa nomena hatramin'ny faha-4 ny volana martsa izao ny orinasa hanefan'ireo hevitra tsy voaloha ka saina ho atao lavanty ny alarobia izao kosa nefa ny ampahany amin'ireo entana izay efa nogiazana. Trangam-piarahamonina raim-pianakaviana iray namony ainy tetsy alarobia ambony loha. Ny zanan'lahy izay taizany ihany no voarorio tompon'antoka tamin'ny famonoana azy araka ny fanazavana nanandrify faritra mahafaty mantsy ny daroka izay nataon'ilay zanan'lahy ka isan'ny tarika ny fahafatesany izany. Mitantara ny zavanitranga amintsika ary ity fanadihadiana nataon'ny Sonia Andrenirina sy Kasan mbola manana amintsika ity. Omaly alahady tokony tamin'ny iray ora maraina no fantatra fa nodimandry ity raim-pianakaviana amony ety alarobia ambony loha ity. Ny vono sy ny daroka nataon'ny zanan'lahy izay taizany ihany no heverina fa nahafaty azy. Zanaky ny vadiny tamina lehilahy hafa mantsy io ayahiana ho nahavandozy io, saingy natsangany ary noraisy no toy ny zanany ka misoratra aminy. Matetika amin'ny famaly izy nianaka. Ny zoma teo anefa mambe io zanan'lahy io ka nanomboka nanakorotana sy mila vaniny ary namono ilay raim-pianakaviana araka ny fanazavany mpiray-tam-po aminy. Tamin'ny raiky ambin'ny folo alina angambany dia nandondony izy dia sady takany ny vavahady aloha dia sady ny ratsy be izy dia hoe voety io izy fa mila miresaka dia dadanay ny tena hoe tsy mamoha lahy izy fa rehefa tsy mampy dia makanesa ty dia miresaka dia ny teny ratsy be ihany izy dia tsy mirarahana izany ao izy fa
arotako ty 50 fa mamanay nanamboatra an'ity dia izany nataony dadanay hodandra arodalao izy dia nitakataka ny teo vavahady dia tsy karitry dadanay trony dia tonga izy dia mivoaka dia vao mivoaka izy dia nikendainy dia naondro no anaty dalana alohan dia niara-niandreva teo zareo dia avy eo nisarahany olona dia nikapohany tamin'ny tavanina labera ny firifany dadanay dia avy eo izy nidina nakany amin'ny arabe indray dia miverina avandray izy dia tonga dia sotominy dadanay dia niketikety mikibony dadanay dia niteto amparité amalenany dadanay nitakany araina n'iny andro avy eo dia noentina tany amin'ny hostisy izy niteny hoe tsy zava-pitrony dia nitany amin'ny hosty niteny hoe mety any amin'ny hôpitaly izy izy fa tsy vitanay vao tonga tany izay dia efa tsy mahazo aina mihitsy nenena be mihitsy izy dia aveziveziny dokotera teo aloha izay dia vity fanafody foana vity avy eo dia izany ataony dokotera hoe mila mandreo fanapa-kevitra ho izy fa tsy maitrony dia hoe naleo fanapa-kevitra dia hoe didina ho izy zao dia nizao ihany dia avy eo dia nitady volo izay dia avy eo dia niatsasany voalofa hoe manao arrangement amin'ny dokotera dia voalohany atsasany dia elaela teo dia nandeha nididina izy. Tsy tanaintsony nefa ny ain'ilay ray mpianakaviana na dia ho aza ny alanena nataon'ireo fianakaviana sy ny praimoniny. Raha ny fitantaran'izy rovavy ihany dia mbola namoron-dainga tsy samborany mpitandro filaminana azy ilay zokiny izy ireo voaroroy. Nambarany fa naolany ity ray mpianakaviana ity izy rovavy ka izay no nahatonga ny disadisa teo amin'izy mianaka. Mitsipaka marin-drano izany anefa izy mirahavavy ary nilaza fa io dadany io no tena nikarakara azy ireo taoriany nahafatesan'ny reniny 3 volana lasa izay. Tonga tao izy dia izany nataony hoe aizy dada hozy izy fa avy nokofaty iny dia avy eo dia izany nataony tadianay hoe efa any amin'ny hôpitaly izy fa miomany ianao dia tsy miraharaha izany hozy izy dia hoe higadro ianao hozy izy tadianay hoe higadro ianao zao hozy izy dia tsy miraharaha izany fa rehefa tonga any polisy dia mbola atokan'izany hoe na olany tato na reo hozy izy. Mbola tsy hita hatramin'izao ny toerana misy ity tovolahy voaroroy namonina hafaty ny irainy ity. Marina fa tsy manana havana mipetraka ety amin'ny manodidina izy ireo. Ny mpiara-monina sy ireo mpiray vodi-rindrina no nanampy azy mirahavavy kely nitondra andrainy namonjy dokotera sy hôpitaly. Mitebiteby avokoa nefa izy ireo satria arany fandrahonana avy amin'ilay tovolahy sy ny havandreniny. Dia zany zao tratra mena azy eto aminareo hitanatrenareo mpanao gazety izany no miteny fa raha misy zavatra mahazo anazy any dia tsy miala amin'ilay fianakaviany fianakaviany leky izy la satria izay zany efa tratra ny mena azy daholo izay amin'izao hoe andro zareo ny retour anay ny alefa andro zareo ny retour fa tsy zaka andro zareo tsy zakanay ny retour ny rehefa tonga eo rehefa avy eo. 10 taona moa ity ray mpianakaviana ity izao nodimandry tampoka izao noho ny etraketraky ny hafa. Araky ny fantatra dia efa eny ny manam-pahefana ny raharaha amin'izao fotoana. Vaovao hafa kosa indray amikasika ny fampihavana amin'ny pirenena. Nanomboka androany ary aritra iray volana ny fivoriam-ben'ny CFM na ny filakevitry ny fampihavanana malagasy hatreto latsaky ny 300 ny adota taratasy mangataka onitra izay voarainy CFM antom-pisiny io androm-panjakana io ny fametrahana fitoniana isorohana ny krizy eto amin'ny firenena hoy kosa ny fanazavana. Latsaky ny 300 ny antota taratasy mangataka onitra voarainy CFM na ny filakevitry ny fampihavanana malagasy. Voatsela fa tamin'ny farany volana janoary no nisy nanatitra izany farany raha nitatitra voaray tety Ampefiloha. Sokajiny olona samihafa avy amin'ny faritra manerana ny Madagasikara no manao izay fangatahana onitra izay. Ao ny sivily, ny sasany miaramila, mpiasa-panjakana na olon-tsotra. Tsy resabola fotsiny ny resaka indemnisation. Mindrana an'ireo officier de police judiciaire zay avy amin'ny gendarmerie pirenena sy ny police pirenena mba hanampy anay midina hatrany fotony mihitsy manao ny fanadiadiana. Any amin'ny farany zany vao zay vao misy an'io resaka arabola io. Nazavain'ny filohan'ny CFM fa tsy anjaran'izy ireo kosa no manome fisondrotam-boninahitra. Ny filakevitry ny fampihavanana malagasy nefa no mandinika raha manaraka fepetra ilay fangatahana. Toy ny fanajana ny fepitaona nanomboka ny taona 2024 hatramin'ny fiafarany ny tetezamita. Voalaza ny lalàna mazava tsara fa tsy maintsy mifandraika amin'ny resaka politika, fait lié aux événements politiques. Raha ohatra izy zavatra hafa
no na voasazy azy na tsy nisonitra grady na maro samihafa teo amin'ny asa nataony dia tsy anjaranay aty amin'izay FM zay. Mandritra ny iray volana hiatrika fivorim-be izy 3 menada mandravitra ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy. Antom-pisiny ity androm-panjakana ity ny fametrahana fitoniana isoroana ny krizy eto amin'ny firenena hoy ny fanazavana. Fa nantanteraka famolena ny sabotsy lasa teo ny orinasa Sofarmad. Tany Ambohimangarova no nanatanteran'izy ireo izany hisy ary ny fitsiriana ho ataon'izy ireo afaka volana vitsy hanaraha-maso ireo zanakazo izay novolena ireo. Mbola ao anatin'ny fitaopam-bolekazo isika eto Madagasikara amin'izao nitondra ny anjara-birikiny amin'ny fikajiana ny tontolo iainana ny orinasa Sofarmad ny sabotsy teo teny Ambohimangarova. Mandina ny 2 arivo ny zanakazo novoleny ny mpiasa izay mandina ny 200 tamin'izany. Amin'ny maha orinasa misehatra amin'ny fahasalamana azy dia tsy nanao ambanin-javatra ny fambolekazo izay izy ireo. Portant-anay zany le responsabilité sociale ny Sofarmad manarak'izay amin'ny resaka ny fahasalaman'ny mpiara-miasa dia efa mikarakara mafy anazy koa zay dia ny tontolo iainana moa raha mampafantatra fa sarotraritra eto Madagasikara zay moa zay matoa zay amin'ny Sofarmad naka safidy eto amin'ity tanàna mahafinaritra be ity dia soan'Andriamanitra fa tsara koa ny andro androany dia ny objectif anay moa zany isa-taona hanao an'ity fambolekazo ity satria andraikitra antsika rehetra le izy. Le hazo nambolena moa zany acacia sy clinolive dia eo amin'ny 2 hectares eo zany à peu près no namena anay ho karakarain'ny Sofarmad dia mino fa ny zavin-dohalika sy mbola mitoy ihany mbola manao an'le responsabilité sociale foana. Tsy vita eo amin'ny fambolena ihany ny asa nataon'izy ireo fa nisy ihany koa ny fanaraha-maso izay atao. Kesan'ilay suivi moa zany afaka 2 volana moa zany zay ho avy ety dia hijery hoe naniry tsara le hazo ainga anao mbo avy tsara ny orana rehefa eo dia ho avy aty zay afaka 2 volana dia raha tsy nety dia averina kely indray le izy fa zay no tena hoe tsy tiana atao effet de mode le izy fa ho tohizana foana zany le andraikitra. Tafiditra ao anatin'ny andraikitra sosialy izay ho tanterahany orinasa izao fambolekazo izao mandinina ny 2 hektara no anjara tanin'izy ireo amin'izany ho atao isa-taona ity hetsika ity raha araka ny fanazavana hatrany. Tsy ampitantsika amin'ny maresaka avy any ivelany. Any Frantsa dia mikasika ilay fanavoazana ny lalàna mifeny fisotronon-dronono mitaky ny anafainganana ny fandaniana izany ny Prime Ministre frantsay tsy roso amin'ny fifidianana io lalàna io ao amin'ny antenimetra ny fisy fa avy hatrany dia hikasa ny ampiatra izany fanazavana. Après 13 jours, nandany fotoana betsaka tao amin'ny antenimetra ny fandiniana lalàna mifeny fisotronon-dronono ao Frantsa efa nisy 13 andro izay ny andiniana izany mba tsy andanin'andro dia ampiatra ny voasoratra ao amin'ny lalam-pandrenana ny taona 2017 ny Prime Ministre frantsay ka tsy roso amin'ny fifidianana ny fanavoazana izay natao tamin'ny lalàna mifeny fisotronon-dronono intsony. Du Conseil des ministres du 29 février. Araka ny voalaza ao amin'ny lalam-pandrenana andininy 7 andalana fahatelo rehefa nahazo alalana tamin'ny filan-kevitry ny ministra ny 7 febroary farany teo dia milaza fa andraikitry ny gouvernemanta ny misahana io volavolan-dalàna iraisan'io natao izao tsy hanatsahatra na ny adihevitra fa hanatsahatra itindry mitoraka ity kosa. Sa responsabilité et les oppositions de droite et de gauche ont araka izany dia ho ampiarina avy hatrany io volavolan-dalàna io isan'ny tena angatahana ireo mpanao fihetsiketsehana ny andiniana ny fepitaona iasan'izy ireo eo ihany koa ny taona sy ny maro hafa miverina hitokona ary izy ireo amin'ny herinandro ambony iny araka ny fanazavana. Izay koa no mamarana aloha ny fampalalam-baovao tamin'ity takareva ity zany hoe ireo actu sy ny fa atao isakela anaty dokam-barotra dia anaraka isika ny zanam-pandarana toy ny logité ary ao anatin'ny taonarina ireny ny dokam-barotra ireny dia anaraka indray isika ny zanam-pandarana ID-sport. Bébé d'or, ilay couche vaovao an'ny zaza mitroka tsara ny amandona, telo sosiny, mampazoaina ary koa salama lalandava ny zanakao. Bébé d'or, le bonheur d'être bébé.
Iany ary hojerevantsika eo fa mpilalao roapolo mirahalahy izay ahitana mpilalao avy eto an-toerana iray izay no nantsony Nicolas Dupuis andrafitra ny Barea Madagasikara izay hiatrika ny Lion Mandroso amin'ny Elefanta Ivoiriana. Anisany hojerentsika eo anaty des sports zany mpiadina ry zavatra manana. Anisany hoarantsika ao anatin'ity zanam-pandarana ity ihany koa ny vaovao eo amin'ny taranja lomano dia zava-bita tsara indrindra telo no montsana tany Mahajanga nandritra ny fifaninanana nasionaly ho an'ny dobo izay mirefy 520 metatra. Isan'ireo vaovao isongadina ho aranao ato anatin'ny ID Sport. Taranja baolina kitra vaovao makasika ny Barea Madagasikara. Navoaka ny mpanazatra Nicolas Dupuis ny zoma lasa teo. Nenareo mpilalao voantso andrafitra ny Barea Madagasikara hiarika ny fandonana indromentoana mandroso ny verina amin'ny Elefanta Ivoiriana. Ho an'ny lalao mandroso izay tao any Abidjan Côte d'Ivoire ny 17 martsa dia mpilalao 20 mirahalahy no nantsoiny. Kapila ravinahitra ny 9 ary raino avy eto an-toerana dia Ité Audin fodilarina foana amin'ny Fosa Junior. Araka fanambarana trinela dia izy mpilalao telo nantsoina Deir Bastien irakiraka mpanafika eo amin'ny Linfield FC any Irlande Avaratra sy ireo lohalarana roa Ramalingom Alexandre AS Vitron Belgique sy Hakim Abdallah FC Nantes division faharoa. Tsy misy afa-tsy ny fikarohana tapakila eritreana ny kanina araiky amin'ny 20 any Cameroun ny tanjona ho ny fanazavany Nicolas Dupuis. En football tout est possible. Azo everina daholo eo amin'ny baolina kitra ny azona ny tapakila eritreana ny kanina no lohalarana manana isa folo dia vatafita izany hoe ady sala iray sy fandrisana iray sisa amin'ny rolao efatra ambiny. Raha azontsika amin'ny Côte d'Ivoire ireo dia tsara nefa koa tsy ho fanapana ny atafita hiatrika ny kanina ilalao roa ireo. Eny fa nadio sanatria ho resy azy isika dia mbola misy lalao roa. Efa hitantsika raha teo ny nataon'ireo mpilalao-ntsika tamin'ireo lalao roa voalohany. Efa nandrafitra ny Barea avokoa ireo mpilalao 17 ambiny fa nanamarika indrindra dia miverina ny Ibrahim Dabo mpiantsatokazo sy William Gros lohalarana izay tsy niatrika lalao roa voalohany tamin'ity fanitsanany kanina raiky amin'ny 20 ity. Amin'ny lalao miverina izay tao ndraiky amin'ny 30 martsa eto Madagasikara ny kianja tsy mbola voafaritra hatreto dia niantso mpilalao 5 avy eto an-toerana Nicolas Dupuis izay ahitana Nina mpiantsatokazo ny Aisa Dema, Iando vodilaran'ny Knapsa Sport sy Arnaud lohalarany Knapsa Sport, Safidy irakiraky ny Elgeco Plus ary Lolody irakiraky ny Fosa Junior. Taranja baolina kitra dia totosan'ny farinandro lasa teo lalao ao anatiny andro 17 any Orange Pro League. Nanamarika indrindra tamin'ny Vogadalao nandreseny Elgeco Plus laharana fahafito any Kosfa laharana voalohany Vonjomaiky tamin'ny isa 3 no ohatra. Tetsy ankilany dia samy nandresy avokoa ny Knapsa Sport izay namotsana AS Jet Mada tamin'ny isa 3 no ohatra sy ny Fosa Junior andavy 3 FB tamin'ny isa 4 no ray. Nampitsombatika ny filarina Vonjomaiky ireo ka lasa mitarika hatreto ny Knapsa Sport sy Adjesaya izay samy manisa 3. Any alarina fahatelo ny Kosfa manisa 20. Mbola zanakala FC sy FC Ilaka Car Club M manaraka kosa ny tany larina 3 farany Vonjomaiky. Tombo vokatra fa dia resina isa Demara inoatra ny zanakala FC. Laviny Adjesaya roa no ray ny FC Ilaka ary no mitsany ny Tekitra FC tamin'ny isa 5 noatra ny Club M mananara. Taranja lomano totosan'ny farinandro lasa teo tamin'ny dobo filomanosy ny sekoly Saint Gabriel any Mahajanga ny fanana nasionaly ny dobo mirefy 20 metatra. Tanjo federasion tamin'izany ny fanapariana ny taranja lomano sy sarinan'ny olona ity sy roboka ao anatin'ity taranja ity ary indrindra fanamafisina ny fiara-miasa eo amin'ny ligy. Naprofy izany na tonga avy amin'ny Pilomano avy any Matsiatra ambony izay ligy vao niforona tamin'ny volana Oktobra tamin'ny Tondasy. Natratra 800 menada ireo Pilomano niatrika ity fanana nasionaly ity. Olona sedrainy taranja lomano hatreto ny fotodrafitrasa. Io moa zany dia fisaorana sahady ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny filoham-pirenena izay efa nametraka fa ho atsangana any Tuliara ny dobo filomanosana Olympique manara-penitra ho an'ny taranja lomano. Izay dia manetana sy mangataka zany ny federation mba atao any amin'ireny tsy dia ho fenona koa mifatra 20 mbola lavitezaka zany fa ny foezaka aloha zany dia mba akoatra ny Tuliara dia mba amboarina koa ny dobo filomanosana ao Antananarivo. Ny antony dia ao hatreto aloha dia ny Pilomano avao Antananarivo no maro anisan'ny club ao amin'ny Antananarivo ny ligue Analamanga zany no maro anisa dia mba afahan'ny Pilomano Antananarivo mitovy ny aty amin'ny faritra izay afaka amin'ny Lomano 523 andro araka ny teneniko teo dia raha vita dobo filomanosana ao amin'ny ANS io raha ohatra tsika tsy hanamboatra fa io ny réhabilitena. Zava-bita tsara indrindra efatra no montsana tamin'ity fananana ity
ny roa vitan'ny John Rakotomavo, mpilomano ny Saint-Michel Analamanga, teo 900 metatra papillon sy 700 metatra lomano-tsotra. Ny iray vitan'ny tena navalina Idéal Diartina, mpilomano Kosra Vakinankaratra, teo 900 metatra mitsilany. Ary ny ray farany dia teo amin'ny 400 metra izay vitan'ny Franky, Daniel, John ary Jonathan. Ankoatra dia niisa 7 ireo feim-potoana tsara indrindra vaovao vitan'ny mpilomano malagasy tamin'ity fanana nasionaly any double de 20 metatra ity. Nanamarika ity fanana ity ny fampiasana ireo fitaovana vaovao sy ny fisina masters izay miverenareo kalaza teo alohany lomano toan'ny Bakora Tsifandriamanana. Amin'ny tapaka ny volana aprily kosa no anaovana fanana nasionaly ho an'ny double de 10 metatra izay jeren'ireo mpilomano roa tamin'ireo efatra tany Gaborone nafarany teo andeha hiaro ny volana-pirenena any amin'ny Olympique izay atao any Tokyo Japon ny volana aogositra. Fa nara-potoana miandry fitendreo malagasy ny taranja lomano ihany koa ny andefa solotena na fiadina izay tompon-dakana Afrika any Durban. Taranja judo ny alakamisy tolakandro lasa teo ny taverina tanindrazana ireo judoka malagasy avy niatrika ny Open International de la Réunion izay natao tany Saint-Denis roa andro ny aloha io. Tsara nivokatra azy ireo satria nitona medaly folonody izay nentana volamena 10, volafotsy 3 ary alimo 2. Tena tsara be satria tsy napozinay. Tsy napozinay dia faly satria sahirana kely zay karakara. Fa ina le nanahirana? Satria zay tsy nanambola dia mitady fanampiana dia hojeriny momao ilay fanampiana tonga dia lafo mbola nanampy fa tsy naveto Madagasikara dia nitouché be an'ireka rehetra ilay izy dia surpris be ndraiky izy dia satisfait. Tsy nampemitra sy tsy nampiferotraina an'ireo judoka malagasy ny olana arabola no sedain'izy ireo ny ondranona kan la Réunion fa vao mainka aza nanome ridika azy ireo. Na dia somary mafimafy tokoa ary nandefasana an'ilay ankizy mety manana zany dia mahafinaritra rehefa mahazo vokatra tsara satria lasa vao may mampirisika hatrany mampirisika ny ray aman-dreny sy ny club zany mba hiezaka foana andefa ny ankizy rehefa misy zavatra ohatran'ireny satria hita zany zao fa mafaka manana vokatra tsara tsika dikan'izay andao ampiana ny ankizy. Taranja judo ihany ankalaza ny fa 10 taona nisiny ny kluban'ny ASSM judo izany hoe 10 taona nisiny taranja judo tao amin'ny sekoly ny Masinda Michel. Raha araka ny namitiana ireo mpitantana azy dia nisongadina hatrany ity kluba ity satria imbetsaka ny salotra anara-moninaharitra mahatompondaka ny Madagasikara sy nitondra medaly nody tany amin'ny fananana iraisam-pirenena. 10 taona ny judo club Saint-Michel tao anatiny ny ataontsika hoe sangany foana na dia tsy voalohany indray fa mba faharoana fa tsy lavitra voalohany eo dia miezaka ny amin'ity taonty indray mametraka ny atao hoe politique de relève. Ireo tanora zandry rehetrarehetra hoe zany toanana satosika ny amin'ny Saint-Michel zao dia efa manana ohatra hoe ny ankizy 10 taona sy 12 taona dia efa matohatra nataontsika hoe mahafaka mifaninana amin'ireo lehibe zay tokony eo amin'ny taona fanaovana compétition. Ahitana mpikambana manodidina 10 tao amin'ny ASSM judo izay misy mpikambana manana tepana mainty misy 10 ary ny 3 amin'ireo 4 mpikiatroka judo eto Madagasikara manana grady ambony indrindra. Atomboka amin'ny Lamesa ny sabotsy 17 martsa ho avy izao ty fankalazany taonjobily fa 4 ny ASSM judo ity ka ny Tsangambato dia ny dojo goavana sy manaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena. Farany taranja basket toy nisaky ny fiandohan'ny taona dia mifamotoana amin'ny fampiarabana tratran'ny taona ireo mpilalao sy mpanazatra ary mpitantana sy ray aman-dreny eo anivon'ny kluba ny Ambitoal. Ity ekipe ity izay mifono ny volana Jolay taona 10 hatramin'ny taona 1 izay niatreha fanana nasionaly voalohany ka hatramin'ny 7 dia nisa 17 naram-boninahitra matompinaka Madagasikara ho ana sokajy taona maro efa azon'izy ireo. Ny taona 12 no nisongadina indrindra satria fito be izao ireo sokajy ny salotra naram-boninahitra matompinaka Madagasikara tamin'izany. Ty taona ty moa zany dia hiezaka foana anao zay tsara sy anatsara ny vokatra ary nametraka filamatra vaovao zany ny Ambitoal manomboka amin'ity taona ity dia hoe pour une jeunesse épanouie, responsable et exemplaire. Hoe zay tanora rehetrarehetra milalao amin'ny Ambitoal zany dia mivelatra tsara daholo manarakaraka an'izay dia mahatsiaro tena responsable daholo izy amin'ny zavatra atao na eo amin'ny fiainana na eo amin'ny sport ary indrindra ho fakatahaka exemplaire
eo amin'ny tanora namany rehetrarehetra na eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena eo na amin'ny lafin'ny fianarana na eo amin'ny lafin'ny fiainana. Ny sabotsy teo izay nanaovana ny lanonana nanolorona mari-pakasitrahana andro mpilalao sy sokajy taona nahazo naram-boninahitry ny tompon-daka Madagasikara ho an'ny taona 2024 sy taona 2024. Mbola misy ary mijoro hatrany ny kliobany amin'ny bitôla amin'izao fotoana. Dia izay ihany koa no mamarana ny logité amin'ny takarivytia rapitsy no ionantsika eo anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao isaoranay ianao niraka taminay hatramin'ny farany sy aorian'ny vaovao izao dia isy ny oronan-tsara mitoyko aza misaraka aminay mitoy fandarana eto amin'ny Jumine. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Esmia nanolotra anao teo. Assurance aro nanolotra ho anao teo. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM nanolotra anao teo. Notre idée